Epistily voalohany nosoratan'i Petera, toko 2. Koa isory ny ara-tsim-panahy rehetra sy ny fitaka rehetra mba amin'ny fiantsaram-belatsia sy ny fialonana ary ny fanosoram-potaka isan-karazany. Tahaka ny zaza vao teraka ianareo, ka ireo fatratra ilay ronono madio, izany hoe ny tenin'Andriamanitra, mba hitomboanareo amin'izany ka ahazonareo famonjena. Raha tahiny efa nandramanareo tokoa fa tsara fo ny Tompo. Manatona ny Tompo ianareo, fa izy no vady velona, no lavin'ny olona, kanefa voafidy sady sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra. Manatona ny Tompo ianareo mba ho tahaka ny vady velona, voaravitra ho trano honenan'ny fanahy masina, ka hiara-manao fisoronana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fa izao no voalaza ao amin'ny soratra masina: indro aho mametraka vady fehizoro ao Antsiona, dia vady voafidy sady sarobidy, ary izay mino azy tsy mba hangahiahy. Ny mahavady sarobidy azy dia ho anareo izay mino, ka ny vady nolavin'ny mpanao trano no nanjary vady fehizoro. Ho an'izay tsy mino kosa dia vady mahasolafaka sy vady mampienjery izany. Solafaka tamin'io vady io izy ireo satria tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra, sady ny ho solafaka rahateo no nanendrena azy ireo. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, vahoaka natao ho fananan'Andriamanitra, mba hitory ireo asa lehibe vitan'Andriamanitra, izay niantso anareo hiala tamin'ny aizina ho any amin'ny fahazavana mahagaga. Tsy vahoakan'Andriamanitra ianareo fahiny, fa ankehitriny kosa efa vahoakany. Tsy nahazo ny famindrapon'Andriamanitra ianareo fahiny, fa ankehitriny kosa efa nahazo ny famindrapony. Ry hava-malala, amin'ny mahavahiny sy mpivahiny anareo eto an-tany, dia mampirisika anareo aho mba hifady ny filandratsin'ny maha-olona mpanota, fa miady manohitra ny fanahinareo ireny. Aoka ho tsara ny fitondrantenanareo eo amin'ny jedilisa, mba ho eo amin'izay hanendrikendrehana anareo indrindra ho mpanao ratsy, no ahitany ny asa tsara ataonareo ka hankalazana an'Andriamanitra amin'ny andron'ny famangena. Ary ny Tompo dia manekea izay rehetra voatendrin'ny olona, na ny mpanjaka satria ambony izy, na ny mpanapaka satria ny rainy hamaly izay manao ratsy izy. Fa ho bidera izay manao tsara, fa toy izany no sitrapon'Andriamanitra, ka hampangina anareo amin'ny fanaova-tsoa ny tsy fahalalan'ny olona adala. Fa olona afaka ianareo, nefa aza mitondra ny fahafahanareo ho fanaronana ny ratsy, fa ho toy ny mpanompon'Andriamanitra. Manaja ny olona rehetra, tiavany ny rahalahy sy ny anabavy, matahorana Andriamanitra, manaja ny mpanjaka. Ianareo mpanompo, manekea ny tomponareo amin'ny fahatahorana rehetra. Tsy ny tsara sy ny malemy fanahy ihany, fa ny saro-po koa. Fa fahasoavana ny fitondrana alahelo sy fandeferana amin'ny tsirariny noho ny fieritreretana ny amin'Andriamanitra. Inona no laza raha toa kapohina noho ny fahadisoana ianareo ka miaritra izany? Fa raha toa ka manao soa kosa ianareo ka mitondra fahoriana sy miaritra, dia fahasoavana eo anatrehan'Andriamanitra izany. Fa ho amin'izany no niantsoana anareo, fa Kristy aza nijaly hamonjy anareo, ka namela fianarana ho anareo mba hanarahanareo ny diany. Izay tsy nanota akory sady tsy nisy fitaka teo am-bavany. Raha notevatevainy izy, dia tsy mba nanevateva. Raha nijaly, dia tsy nandrahona. Fa nanolotra ny raharahany ho amin'ny mpitsara marina. Ary izy no nitondra ny fahotantsika tao amin'ny tenany, teo ambonin'ny hazo, mba ho faty ny amin'ny ota isika, fa ho velona ny amin'ny fahamarinana.
ary ny dia hankapoka taminy no nanasitranana anareo. Fa efa nania toy ny ondry ianareo, nefa ankehitriny dia efa niverina ho amin'ny mpiandry sy mpitandrina ny fanahy ianareo.